Faly miaraba antsika indray ry mpijery malala, atraty izao fotoana izao ary manonona ny fiatan'i Jesosy Kristy tompontsika isika ho amin'ny tokantranonao tsirairay avy. Miaraba anao ihany koa mpanabera Beliartsao. Miaraba anao pastera ary miaraba ihany koa ireo mpakafy ny fandaharantsika. Ny fandaharana mba ho ray aman-dreny tsara, fanabiazana miabo no irosonay amin'ny tokantranonao ankehitriny. Tsara ihany ny mamerimberina mandrakariva fa ny tanjony izao fandaharana izao dia ny hanampy ireo ray aman-dreny sy ireo tanora ho ray aman-dreny mba ho ray aman-dreny tsara. Loha hevitra maro zay iainantsika andavanandro no entin'ny mpanabe raha Beliartsao amintsika eto isaky ny fandaharana, ary mahafinaritra fa maro ireo feedback zay azo ary faly koa ny mandrefa hatrany ampitan-dranomasina any dia manaraka izao fandaharana izao ary ankasitrahanay feno tanteraka tokoa isika ny amin'izany a fiaraha-miasa izany, ary inona fa tsoraisintsika ho antsika rery zany fa atsika zaraina koa amin'ny manodidina antsika izao fandaharana izao. Loha hevitra manokana indray no entin'ny mpanabe raha Beliartsao amintsika ny tian'io ity, manao hoe raha tsy tianao andainga ny zanakao, inona no tokony atao? Anisan'ny loha hevitra manahirana ny olona ray aman-dreny izy io mpanabe raha Beliartsao, hoe ahoana marina ny tsarofantatra, inona ny tokony atao raha tsy tiana andainga ny zaza? Eny tompoko. Ia, marina izay pastera, sotoavina lehibe aloha zany tokony hanabiazana ny ankonana mihitsy a ny filazana ny marina, ny fanaovana zavatra mahitsy a eo amin'ny fiainana, na ny soratra masina na ny riba malagasy, dia samy mampirisika ny filazana ny marina sy anaovana ny fahitsiana eo amin'ny fiainana zany. Misy teny soratra masina anankiray izay a ao amin'ny Efesianina toko faefatra andininy fahatelo amby roapolo, Efesianina toko faefatra andininy fahatelo amby roapolo manao hoe koa isory ny lainga ozy ary samia milaza ny marina amin'ny namanareo avy ianareo. Ny teny taolo malagasy a misy an'le hoe aleo fanena mpamosavy ozy, toy izay mifanena mpanainga. Dikan'iza zany fahavalo ny fiarahamonina mihitsy a ny olona zay mandainga zany, ka de ny mbola kely zany ny zaza, de tsara tezaina ho amin'izay hoe filazana ny marina, fanaovana ny fahitsiana izay. Eto aloha zany voalohany indrindra de tsara ihany ny afantarantsika n'ity zavatra anankiray ity. Raha ny marina zany tsy toetra voajanahary eo amin'ny zaza mihitsy le hoe mandainga, tsy mandainga ny zaza. Zay le mahatonga an'le resaka hoe raha misy zavatra tsy tianao ely zany nao fantatry ny olona, aza mba lazaina eo mason'ny zaza, satria ny zaza tonga dia afaka mitatitra sy mitantara ny zavatra hitany sy ny zavatra rinyrehetra. Zay le manampirofo an'le hoe ny zaza dia olona tsotra izy, olona marina izy, tsy miolakolaka ny zaza. Fa raha ohatra zany ny zaza ka mandainga dia misy antony manery azy ao zany, misy antony manery azy zany ao zany, ka eo amin'izay le hoe fahafantarana an'izay antony mahatonga ny zaza mandainga zay a zay ny tokony ataontsika ray aman-dreny. Ohatra fotsiny ty a, ohatra fotsiny ty hoe satria ianao zany zao ohatra atao hoe ray aman-dreny a manana fahazarana rehefa mibedy dia mikapoka, ka rehefa ny zavatra tsy mety nataon'le zaza ohatra ka anontanianao izy, dia satria izy matahotra ny hokapohanao dia lasa mandainga izy, mandainga izy. Zany hoe amin'izay fotoana izay zany le lainga fiarovan-tena ho an'ny zaza, satria izy matahotra ny hokapohana, matahotra ny ho mety. Ohatra ihany koa zany zao hoe zava-misy izy ity a, ohatra zao hoe misy zaza zany zao a mamorona fotsiny izy hoe za tsy andeha hianatra, marary ny lohako, manao mody marary izy zany, dia nefa any ambadik'le izy zany ohatra fotsiny a bedy izy any ampianarana any ohatra, satria voatenteny satria tsy voaloatra ny saram-pianarana ohatra fotsiny zany, na taraiky ny saram-pianarana ohatra, dia mamoron-dainga izy a mba tsy hafahany mandeha any ampianarana zany. Ka ny zava-dehibe amintsika zany dia zao hoe lay mamantatra an'izany antony zavatra mahatonga ny zaza mandainga izany, fa tsy tonga dia ho raisintsika hoe e de tena zaza fandainga maditra ohatrany, fa tena zava-dehibe io hoe fantaro tsara aloha hoe inona ny antony mahatonga an'le zanako a manao a an'izao. Zay zany a zavatra anankiray zay. Ny zavatra faharoa satria le fantanina napetrakitsika moa zany hoe inona moa zany no atao mba tsy hahatonga ny zaza ho latsaka ao anatin'izany fandaingana zany. Dikan'izay zany aloha dia
ilaintsika no mitandrina eo amin'ny atao hoe fampitahorana na fampiororoana ny zaza. Alao alao mora ihany ny ankizy na dia atao aza hoe misy zavatra tsy mety a nataony. Manaraka an'izay dia zao hoe rehefa mba milaza ny marina koa nefa ny ankizy tsara mifankasitrahana, tena faly ve misy dada, tena faly ve misy nefa tena milaza ny marina ny zazay. Ohatrany hoe mamaky atsika rehefa hoe mandainga izy dia iny tsika manakambovony fa rehefa mba miteny ny marina izy a mamitana antsika da mangina fotsiny zany tsika ka andao mba akasitrahana ny zanatsika, mba isaorana ny zanakitsika rehefa mba milaza ny marina izy. Zany zany dia fiarovana ny zaza ihany koa tsy andainga ary famporosihana azy mba ilaza ny marina. Fa ty zavatra farany no resantsika ty ihany koa nefa ny tena zava-dehibe miaraka amin'izay hoe ahoana ny tonga ny zaza tsy andainga dia zao ny zaza matsy a dia mora mandray ny zavatra resantsika olon-dehibe ka raha sanatrehan'ny vava raha sanatrehan'ny vava hoe misy ray aman-dreny zany a mini mandainga io mason'ny zaza ohatra dia lasa raisin'ny ankizy hoe aya azo atao ka ino manao an'izany ary lasa tsy manana fahefana amin'ny zaza ntsony ianao ibedy azy rehefa avy eo raha mandainga izy kanefa ianao efa nandainga mialohana. Misy tokoa ny toejavatra indray mpandeha izay nisy toejavatra ohatra azy hoe nandeha teny an-dalana teny a zany dia miaraka zany le raim-pianakaviana anakiray sy ny zanany menadahy efa mba lehibebe le zaza dia nisy ny antso tamin'ny finday zany le raim-pianakaviana hoe aizanareo zao dia riko tsara mihitsy ny resaka tamin'izay fotoana izay dia nanondro zany niteny zany le raha zay ety ananina nefa dia natoera lafa mihitsy le misy azy a dia ohatrany tena sady merery ianao miaina ola izy no ohatrany hoe mahatsiaro vodona ihany koa satria ny antony a eo anatrehan'la zaza fantatr'la zaza nefa ny marina fa tsy izy izay le toerana teneny dada izay noho izany a raha tsy tiatsika andainga zany ny zaza dia okotsika ho modely tsara ho an'ny zanakitsika amin'ny filazana ny marina amin'ny fanaovana ny fahitsiana fahitsika ny e no jerenyray ny ankizy a tsika no renesiny ny ankizy enony ny ankizy a ny zavatra ataotsika ka zany rehetrarehetra zany a dia manampy ny zanakitsika mba filazan'ny marina ary mba manina moa izay hoe hanalavitra ny lainga zany ary ny farany dia farany tena tiana ho resana dia zao hoe tezao amin'ny fahatahoranan'Andriamanitra ny ankizy zay ny mazava dehibe ny hoe tokantrano mivavaka miaho tokantrano ny ato tokantrano rehefa mivavaka dia ampafantarina ny ankizy ny tenin'Andriamanitra sy ny lalàn'Andriamanitra mba ho raisiny ampo reny a dia zao matahotra n'ilay Andriamanitra ao ambony ao ny zanatsika ka izay le fitaizana ny ankizy ho amin'ny fivavahana sy ny fahatahorana an'Andriamanitra izay a dia tena zava-dehibe manampy ny ankizy mba hilazan'ny marina ihany ka inoko fa anisan'ny olana izay mety ho sedrain'ny ray aman-dreny maro ny makasika ny tilo hoe zaza lasa mandangety ary mino fa anisan'ny nanampipetsaka ny mpitsery antsika mpanabera Weliarjao zany toro hevitra izany ka hahatonga an'ireo zanatsika ireo ihany koa mba anana izay ilay fanabiazana miabo izay ary lele lesina fahefatra lehibe dia zava-dehibe le hoe ny fatahorana an'Andriamanitra mandamina ny zavatra rehetraka dia makasitraka indrindra mpanabera Weliarjao amin'izany toro hevitra izany a makasitraka ihany koa antsika mpanaraka ny fandarana rehetra ny vavaka ataonay dia nanomezan'Andriamanitra antsika ny fanay ny masina anampy antsika ho amin'ny fampiarana izany lesona lehibe izany ary mba hozaraintsika ihany koa manodidina ka raha zany tokoa moa no misy eo amin'ny tokantrano sy ny fiarahamonina ho amin'ireo zanantsika ireo anahoana no aviny izao tontolo misy antsika izao koa dia mirary mirary ny fahasoavan'Andriamanitra ho amintsika rehetra ary manao veloma anareo indray izahay ho amin'ny heriny anio a toy izao veloma tompoko.